Idiratsika kosa ny olana eo anivon'ny jirama. Tsy ho tantanin'ny tsy miankina akory ny jirama fa tsy maintsy misy ny fiaramiasa amin'ny sehatra tsy miankina mba hamahana ny olana eo amin'ny sehatry ny angovo raha ny fanazavana ny entin'ny mpikambany filakevi-pitantanana ny jirama nandritra ny fihaonana tamin'ny mpahalala vaovao teny avaratra Andohaly tamin'ity androany ity. Tsy maintsy misy ny fiaramiasa amin'ny sehatra tsy miankina mba hanarenana ny jirama alohan'ny fahatongavan'ny haitany. Amin'izay namidina aza ny famokaran'ny andekaleka dia heverina fa tsy ho hisy ny delestage. Ma sy ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny dia mijery ny amahana ny olana mahakasika an'ity elektricité ity. Izay moa zany ao anatin'ny conseil d'administration. Ary tsy misy na mpaharivina sekôny akory ny heritreritra n'izany privatise ny jirama zany. Ny fanapahan-kevitra raisina eto a dia ho an'ny tombontsoan'ny firenena daholy, ary indrindraindrindra ho antsika mpanjifa zany, ho antsika mivoaka malagasy zay manana jiro-tsorambo. Ny antony nandraisana fanapahan-kevitra zay tsy verenako intsony a mahakasika ny karantony avoanjobolobe dia fitsinjovana ny tsisiny delestage eto Antananarivo sy Tamatavy. Ny sehatra tsy miankina arak'izany no mitondra ny volany mitrandraka ny central. Tsy hihoatry ny folo taona ny hitantanany sehatra tsy miankina izany. Tokony iaraha-mandinika kosa ny vidin'ny herinaratra raha novoalazan'ny ty mpikambana avy eo anivon'ny filakevi-pitantanan'ny jirama izay misolo tenany mpiasa ity. Mitadytsika servisy tsara. Raha mitadytsika tsisy delestage zany dia tsy maintsy iarahana midinika. Za tsy miteny hoe andao ampiakarana vidinjiroso any, andao hoe nareo opérateur ekônômika ireo, nareo mpanjify ireo mandefa aza solo tena dia andao mba iresaka andatavatra boribory a anazavahanay hoe zao ny zavatra misy ato dia inona ny delestage andrasanareo tsy isy raha ohatra ka tsy manome subvention ny fanjakana, inona ny servisy tianareo atsaraina raha tsy metsara zany zavatra zany. Za tsy miteny hoe ampiakatra unilatérel zay zany miany resaka ataoko eto. Tsy tokony hoe tsy resy lahatra ny mpanjifa sy ny opérateur ekonomika no ampiakarana io fa mila resy lahatra tsika rehetrarehetra hoe tokony ampiakarina. Tsy ny fiaraha-miasa amin'ny sehatra tsy miankina eny Volobe sy Mandroseza ihany no vahaolana raha ny voalaza manoloana ny famokarana angovo fa izay ny fanapaha-kevitra maika tsy maintsy ny raisina. Voaresaka ihany koa fa tokony hozinehana ny lalàna 850 tsipika 8 sivy amby roapolo izay tsy mamela ny jirama anitatra ny famokarany.